Miarahaba antsika mianakavy manaraka hatrany ity fandaharana ity ary manonona izahay ny fitahian'Andriamanitra, ny fahasoavan'Andriamanitra ho anao izay vao sambany koa angamba ianao manaraka an'ity fandaharana ity na hoe efa mpanaraka dia aoka ho tahiana ianao, aoka ho feno fahasoavana. Voalazan'ny tenin'Andriamanitra manao hoe fahasoavana sy famindram-po no manaraka ahy amin'ny andro rehetra iainako, dia izany fahasoavan'Andriamanitra izany no tononina ho anao, ny ankohonanao, ny zavatra ataonao, ny fahasalamanao, ny ara-panahinao, izay rehetra momba anao e, dia izany fahasoavan'Andriamanitra izany. Pasitera André Alvarez ny tenako, miarahaba anao Pasitera Heritiana Randriarimalala. Manona ny fiadanan'ny Tompo aminao Pasteur Alvarez dia miarahaba antsika mianakavy tompoko. Hiresaka antsika manokana Pasitera, ny lohahevitritsika moa dia hoe Délivrance et équilibre. Ary ny zavatra ho resahantsika manokana, hiresaka kely ny amin'izay hoe namaso olona izay, tahotr'olona, izay tsika amin'ny ankapobeny. Fa alohan'izay aloha dia aleo hivavaka tsika hametraka an'ity fotoana ity eo ambany fitarihan'ny Fanahy Masina. Andao ary. Ray aho dia misaotra anao amin'ny anaran'i Jesosy izay ny afahana indray miara miray fo, miray saina, mivavaka Tompo amin'ity fotoana androany ity. Mety misy olona Tompo amin'izao fotoana izao mangetaheta, mila famonjena. Ao anatina ady mamay, ao anatina faporetana izy amin'izao fotoana izao, mila famonjena. Izao no voalazan'ny teninao any amin'ny Isaia toko faha-41 any hoe, Izaho no momba anao, aza miherikerika foana, fa Izaho no Andriamanitrao. Mamonjy anao Aho ary manafaka anao Aho. Dia aoka izany teninao tsara izany, Tompo, ho tanteraka, hamarino amin'izao rahalahy sy anabavy izao. Ary mangataka ihany koa ny fitarihan'ny Fanahy Masina hampianatra anay amin'ity resaka délivrance équilibre, resaka hena maso olona, resaka avonavona, fanetretena, ianao niditra an-tsehatra Tompo ao anatin'izao fandaharana izao, hanokatra ny sainay, masom-panahinay, ary dia ho azonay tsara ny teny izay ambara eto, ary mazava aminay tsara ny teny izay ambara eto, ary misy impact, misy impact, impact lehibe amin'ny fiainanay, amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Lasa Pastera, Lioka toko faha 19 no vakiko andininy voalohany. Tantara momba an'i Zakaiosy. Izao no vakiny amin'ny anaran'i Jesosy, andininy voalohany manao hoe, Ny amin'i Zakaiosy. Ary Jesosy niditra ka nandeha namaky an'i Jeriko. Ary indro nisy lehilahy atao hoe Zakaiosy, izay lehiben'ny mpamory hetra sady manan-karena. Ary nitady hahita izay Jesosy izy, kanefa tsy afaka noho ny habetsahan'ny olona nifanety, satria fohy izy. Dia nihazakazaka nialoha izy ka nananky aviavy hizaha an'i Jesosy. F'efa handalo tamin'izany lalana izany izy. Ary rehefa tonga teo Jesosy dia niandrandra ka nanao taminy hoe, Ry Zakaiosy, midìna faingana fa tsy maintsy mitoetra ao an-tranonao aho anio. Dia nidina faingana izy ka nampiantrano azy sady faly. Ary raha nahita izany izy rehetra dia nimonomonona ka nanao hoe, Lasa nandeha hiantrano amin'izay lehilahy mpanota izy. Fa Zakaiosy kosa nitsangana ka nanao tamin'ny Tompo hoe, Indro Tompoko, ny Araka ny fananako omeko an'ny malahelo, ary raha misy zavatr'olona nalaiko tamin'ny fanambakana dia onerako avy efatra eny izany. Ary hoy Jesosy taminy, Anio no tonga amin'ity trano ity ny famonjena, fa izy dia zanak'i Abrahama koa, fa efa tonga ny Zanak'olona hitady sy hamonjy ny very. Ia, zava-dehibe izay Pasteur, izay tenin'Andriamanitra novakianao teo izay. Tsika moa Pasteur zany dia mbola atao anatin'ilay fandaharana foana hoe délivrance et équilibre. Zany hoe raha tiana ho tsorina dia ilay tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jaona toko fahafolo manao hoe zaho avy hoy Jesosy mba hanananareo fiainana ary hanananareo be da be. Anananareo fiainana ary ananareo fiainana be dia be. Tena mahafinaritra ny manompo an'i Jesosy Pasteur satria tsy hoe ho any an-danitra fotsiny. Misy fiangonana manko Pasteur tena hoe mitory ny olona hoe ho any an-danitra tsika, handova ny fiainana mandrakizay tsika, ah, manana fahamasinana fa Izay tsy manam-pahamasinana tsy hahita ny Tompo. Izay masina, izay masina ihany no handova ny fiainana mandrakizay. Ary mahafinaritra, be da be fiangonana tena mitory ny olona ary misintona ny olona, mitaona ny olona ho any amin'ny mandrakizay. Miverimberina ny toriteny manao hoe uh, uh, mila mandova ny fiainana mandrakizay tsika. Ny aty amin'ny fiangonana ihany no tena marina. Ny fiangonanay no ampakarina, izay mino sy atao batisa no vonjena, izay tsy mety mino no helohana. Be da be fiangonana zany an, izay tena miteny mihitsy hoe nenazy ihany no olom-boavonjy. Ao amin'ny fiangonana ihany no tena marina, ny fiangonana ihany no tena handova ny fiainana mandrakizay. Mahafinaritra izany e! Satria ny mampa mahafinaritra an'izay dia hoe mba mitory le olona ny mandrakizay. Satria tokoa ny tena fiainantsika ange Pasteur Alvarez mandalo ny eto ambonin'ny tany e. Hoy Jesosy indray andro hoe inona moa ny soa azon'ny olona raha ho azony ary izao rehetrarehetra izao, ho azony izao tontolo izao. Nefa very ny ainy na ny fanahiny. Ary mahafinaritra isaky ny misy olona maty pasteur ka mahita ianao hoe faire part amin'ireny olona maty ireny dia mijery faire part ianao fa ataoko hoe 90% ny faire part dia miresaka fiainana mandrakizay. Izany hoe ny olona zany mba tena mieritreritra ihany, indrindra indrindra ny kristianina hoe rehefa maty izy dia ho any an-danitra izy, rehefa maty izy handova ny fiainana mandrakizay izy. Zava-dehibe aloha zany Pasteur ny finoana an'izay mandrakizay zay na inona na inona fiangonan'le olona, na protestanta na katolika na mivavaka sabotsy na adventiste na lahady na inona inona, efa zava-dehibe ny fieritreretana hoe mieritreritra ny olona hoe misy ny fiainana mandrakizay, efa zavatra lehibe zay, ary za de tena mampirisika an'ireny fiangonana hoe mitory ny fiainana mandrakizay ireny hoe torio foana, tohizo foana. Tohizo foana ny fitoriana an'izany satria izany no anisan'ny manaitaitra ny olona zany ho mandrakizay fa tsara izany pasteur. Fa za fotsiny anefa tena miteny pasteur hoe tsy ampy ny fiheverana, tsy ampy ny fitoriana ny mandrakizay, mm. tsy ampy ny fitoriana ny lanitra. Nefa ny eto ambonin'ny tany mikorotana. Mm. Tsy ampy ny fitoriana ny fahamasinana. Tsy ampy ny fitoriana doctrine, doctrine ny fiangonana, samy manana ny doctrine-ny daholo ny fiangonana. Ao ny manao batisa an-jazakely, ao ny manao batisa olon-dehibe, ao ny mivavaka sabata, ao ny mivavaka alahady, doctrine ny anaran'izany pasteur a. Mm. Ao ny mihinana kisoa, ao ny tsy mihina kisoa. Doctrine ny anaran'izany. Ao ny misaron-doha, ao ny tsy misaron-doha. Ao ny tsy haiko daholo daholo ireny karazana doctrine ny fiangonana ireny. Ataoko fa matoa ny olona mijoro amin'ilay doctrine misy azy na ilay foto-pampianarana misy azy dia izay no heveriny fa marina. Fa za zany pasteur tsy mety ilay hoe n'inon'inona doctrine anao sy lazainao fa marina. Nefa ny tokantranonao mikorotana. Tsy mety zany. Marina zany. Tsy mety zany. Mandeha ila zany misy déséquilibre ao zany. Hein? Mi déséquilibre ny fiainan'le olona. N'inon'inona foto-pampianarana ijoroanao hoe doctrine anay zao, ny doctrine anay vavaka sabotsy, zay tsy mihinana kisoa, zay tsy mihinana labera, nefany Ianao sady tsy mihinana kisoa no tsy mihinana labiera no tsy mihinana biby maloto nefa tsy manan-kohanina koa. Azonao zany? Ianao zany efa sady tsy mihinana biby maloto, tsy mihinana andrindrina nefa tsy manan-kohanina. Manana fiainana mi déséquilibre zany Pasteur Alvarez. Tsy mety zany. Ozona ny eo ambadika zany. Ianao milaza fa ho any an-danitra ny anay ny tena masina, tena ny zipo atsy ary Ary mamafa lalana mihitsy ny izay tena misaron-doha, nenay ny fiangonanay izao sy izao, nenay ny doctrine ny tena izy. Nefa ny doctrine tanisainao ao, resahanao daholo ny doctrine rehetra rehetra Pasteur Alvarez. Mm. Nefa ny ny asa bloqué. Zay zavatra ataonao tsisy n'inona mandeha amin'ny zelona. Ny ianao bokan'ny trosan'olona. Ny zanakao tsisy mianatra. Ny, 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 ianao mandositra foana, mandositra volan'olona, sasatra mifindra atsy, mifindra trano atsy, tsy mahalofa tran'olona. Nefa ny doctrine anareo any an-danitra, ny doctrine ny tena, ny anay ny tena marina, ny anay ny tena izy. Raha tsy eo aminay tsy voavonjy. Nefa ianao misy aretina cancer, cancer any amin'ny tranon-jaza, any amina col, misy zavatra mibotsina ao amin'ny lalan-jaza, ary mila didiana. Ianao tratran'aretina AVC nefa ny doctrine anareo papapapa mipoapoaka mihitsy. Misy zavatra mi déséquilibre ao pasteur. Ianao milaza ho any an-danitra voavonjy ny zay tonga de fiangonana ampakarina nefa misy zavatra tsy tsy mandeha. Ianao ny relation anao amin'ny famille anao rehetra, amin'ny fianakavianao rehetra tsisy ninoninona, tsy mandeha amin'ny zelony ny fifandraisanao amin'ny havana. Ary ny fivavahanao ara de fivavahana mampiady anao amin'ny fianakaviana. Tsy mety zany pasteur. Misy zavatra tsy maintsy arindra ao ary zay le hoe équilibre. Fandrindrana amina fiainana ankapobeny. Manapaka an'le ozona, manapaka an'ireo karazana asana devoly izay mifamatotra amin'ilay fiainan'ilay olona pasteur Alvarez. Ka atsoatso moa be da be moa pasteur zany ny olona nangataka hoe mba pasteur mba asio vavaka spécial anapahana ozona. Efa mijery daty tsika. Raha sitrapon'ny Tompo ato ho ato mety afaka mety mety raha sitrapon'ny Tompo mety any amin'ny 23 novembre any raha sitrapon'Andriamanitra. Mety hisy vavaka spécial ho ataontsika anapahana izay ozona izay, andravana ireo karazana anapahana mihitsy e, ireo karazana fatotra mahazo an'ilay olona. Délivrance zany no ataontsika amin'ny fotoana io satria be da be tototra tototra mihitsy ny téléphone. Indrindra indrindra ny olona mahita an'ireny le fandaharana impact miresaka ny délivrance AVC sy ny sisa sy ny sisa ireny pasteur de be da be le olona mihazakazaka miantso téléphone ka efa mandamina programme tsika pasteur Alvarez anapahana izay resaka hoe ozona izay. Mialoha ny hidirako lalina amin'ny resako teo pasteur sao de manakambara ianao. Eh, marina dia marina tokoa pasteur le zavatra notenenina teo hoe eh, délivrance hoe équilibre, équilibre eo amin'ny fiainana Mila mila mahafantatra zany pasteur, mila takatrao hoe mila takatrao hoe tsy afaka mandeha ila ny fiainanao, mila takatrao mihitsy hoe mila mirindra tsara le fiainana zany, na io ara-panahy, na io ara-pitiavana, na io ara-tokantrano. Matetika manko tsika kristiana pasteur ato amin'ny lafiny ara-panahy de misy zavatra mahamenatra, misy zavatra marary. Misy zavatra manala baraka zany an, mitranga eo amin'ilay fiainana kristiana pasteur, hoe alain'ny devoly baraka mihitsy hoe ohatran'ny hoe mpivavaka be, mafana fo be, Vita batisa nasitrika any anaty rano be. Nasitrika ary tena ny olona rehetra eo an-tanàna dia ary tena mafana fo be mihitsy, mirehitra be mihitsy, fa mahatsiaro mijaly mihitsy ohatra hoe ohatra zany hoe amin'ny lafiny ara-bola dia mahatsiaro afa-baraka mihitsy satria Etsy andaniny ianao mirehitra be ary fanazavana mihitsy any amin'ny toerana misy anao any. Etsy amin'ny ankilany nefany an, miady marary mihitsy ato amin'ny lafy ilany ato. Misy ady, tsy hoe ady mandalo an, fa ady maharitra mipetraka ary efa hatramin'izay ka hatramin'izao pasitera. Misy karazana ady, misy fiainana, indraindray misy fiainana pasitera ohatran'ny hoe mba misy fotoana mba metimety kely dia ohatran'ny hoe mba mba afaka kely fa ao indray dia miverina manaty korotana, miverina anaty ady. Misy karazana mpivavaka ohatra pasitera tena miaina ao anatina korontana tokantrano tsy ankijanona. Misy fotoana mba milamina kely ihany. De afaka kelikely de io indray fa ao indray. Le le fiainana zany pasitera ohatran'ny tena tsy mety milamina zany mihitsy. Zay mihitsy pasitera le zavatra tsy azo ekena zay zavatra zay hoe Ianao ve dia mandra-poviana ary ny hijanona anatin'izay problème izay? Fa ao anatin'ny fandaharana tahaka an'itony dia araraoty mba hahafahana mandray lesona, mandray fampianarana hoe tsy maintsy arindra tsara na lafiny arak'asa, ny ara-bola, ara-pitiavana, mifanaraka amin'ilay zavatra ara-panahy ijoroanao. Fa voafitaka ihany pasitera ohatra hoe mirehatra be ny ara-panahinao ary ny hafaran'izany olona izany mety hihemotra ihany pasitera avy eo. Hmm. Tsy hivavaka intsony ny hafarany hoe raha zao reraka le tsy maintsy ho reraka e. Hmm. Hoe raha zao le mivavaka tena ohatran'ny reraka ihany a, reraka ihany dia hitady vahaolana hafa ianao. Fa dia hianatra tsika androany a, pasitera, hiresaka momba ny amin'ny Zakaio tsika pasitera, efa niresadresaka ihany tsika teo aloha teo ny amin'ny resaka hoe ah, avonavona. Io nisy fotoana tsika niresaka izay avonavona izay a. Niresaka koa tsika ny fanetren-tena pasitera. Inona indray no resahantsika ny tena hoe lalindalina amin'ity pasitera? Le izy moa zao ty tantaran'i Zakaiosy ty zao miresaka mombana hoe tena fanetren-tena ihany izy io a. Efa nisy fotoana ihany moa nitondrantsika an'izy ity teto fa miresaka lalina mombana fanetren-tena ihany hoe ny toetran'i Zakaiosy. DG ana impôt izy, i Zakaiosy DG DG ana impôt ary hainao tsara zany DG ana directeur général ana eo anivon'ny hetra, contribution, lehibe an'ny mpamory hetra hozy izy ny voalazan'ny baiboly izy, lehibe an'ny mpamory hetra, fa ny nahafinaritra azy dia zao nangetaheta izy hahita an'i Jesosy, nangetaheta izy hahita an'i Jesosy. Misy olona manko pasteur zany aloha hazavaiko kely a. Hoe raha vao miresaka délivrance tsika pasteur dia tsy any amle fanapahana ozona fotsiny fa any amle hoe misokatra amizay ny fiainan'le olona ary misy tso-drano manokana sy fitahiana manokana midina ao aminy. Misy olona manko tapaka ny ozona mahazo azy pasteur fa le ozona tapaka fa ny fiainany tsy miova. Le devoly miala fa ny fiainany tsy miova. Fa raha vao miresaka an'ity délivrance sy équilibre ity tsika dia sady tapaka ozona ny fiainan'le olona lasa stable amin'izay, lasa tena équilibré amin'izay ny fiainan'le olona, lasa voarindra. Nisy mpivady izay tadidiko tsara pasteur a, niresaka tamiko. Mpivarotra manana orinasa izy ireo ary izy irery no manana an'le karazana produit eto a Madagasikara, karazana le produit an-dry zareo zany e, hmm. eto Madagasikara. Tsy hoe izy irery fa misy ihany moa mpifaninana fa ny an-dry zareo matanjaka be, matanjaka be le le izy. Resaka sakafo le izy, resaka sakafo. De tao amin'le orinasan'izy mivady ireo a nisy ozona be mihitsy, ozona be. Fa io pasitera mahafinaritra a, rehefa tapaka io ozona io a, tsy voasakana intsony ny fiainana. Tsy voasakana ny fiainana. Karazana manodididina ny zavatra ahodin-dry zareo zany mangahazo. Mangahazo dia mivadika na mofo, karazana mofo mangahazo ireny ilay izy e. Zay raha tsoriko fa tsy tiako moa ny miresaka an'ilay produit-ny eto amin'ny télé eto. Fa rehefa tapaka ny ozona pasitera, io no nahazahoan-dry zareo fiarakodia. Io no nazahoany tany ary izy amin'izao fotoana izao efa manangana trano. Manangana trano. Resaka produit na mangahazo io. Fa ity no anisan'ny zavatra nampiavaka an'ilay fijoroana vavolombelona zareo an. Coincé tanteraka izy io teo aloha. Coincé tanteraka le asan-dry zareo zany an. Hitanao nisy ozona tafiditra le izy. Dia nisy mpiasa niala tao aminy. Mpiasa Mpiasa nanodina mihitsy zany an'le le orinasa tao niala. De tena mi-panique izy mivady niresaka tamiko, natahotra nivarahotsana mihitsy. Zao manko pasitera ozy izy le olana. Le orinasanay io a, ireo mpiasa ireo no nanao an'le zavatra tao. De niala izy pasteur, de lasa mpifaninana aminay am'izao fotoana izao. Mpifaninana. De izy no lasa manao an'le zavatra ataonay. De zao koa pasitera ozy izy no tena ratsy be amin'le izy. Le magasin anay lay fivarotana toeram-pivarotanay nahodiny tany amle tompon-trano. De le tompon-trano ozy izy mody niteny aminay hoe ilainay ny trano ah, amboarinay kely aloha fa zao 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 ka miala kely aloha nareo. Nefa pasitera ozy izy tsy zay le nataony fa nahodiny le mpiasanay kosa izy le tompon-tranonay de lasany le tsena. Ça fait zany pasteur Alvarez zavatra grave be le izy hoe le mpiasanao ny efa nahodina an'le produit anao de efa Lasa nanao an'le asanao izy de lasa mpifaninana aminao. Le trano fivarotanao koa nahodiny. Ça fait tena fampitena. Zao no teneniko tamin'izy mivady. Tsy mitombina hoa zany hoe nareo tapaka ny ozona de ho potika. Nareo efa afaka le ozona ary efa nitsofina rano, nandray fahasoavana de ho potehan'ny mpiasanareo. Tsy mitombina zany hoa. Fa ho hitantsika eo ny tohiny. Fa aza mikoropaka nareo, aza manao fifampidinihina intsony amin'io tompon-trano io intsony koa. Fa tsy i, tsy nareo intsony ny handadilady any amin'io, fa io tompon-trano io ny handadilady any aminareo. Fa aleo izay ifanarahany any. Dia nanao pasitera le mpiasany, nanodina an'le le tsena zany, dia nanao an'le produit, dia natsotsony daholo ny client rehetra rehetra hoe zay ana fa alefanay mora. Fa ny nahavariana pasitera tsy nihoatra ny iray volana. Potika le adversaire ndreo. Tsy reo le mpifaninana amreo tonga de tsy afaka nihetsika. Fa amzao tsika miresaka zao izy mivady reo. Zay pasitera ozy izy nino anle teninao iny. Le hoe tsy potika tsony zay refa tapaka ny ozona. Niraisinay reny tsodrano reny. Fa tsy maharaka pasitera. Amin'izao tsika miresaka izao mampiditra amina million isan'andro tombom-barotra. Amina resaka hoe mofo mangahazo, eritrereto amin'izany hoe mofo mangahazo no ampidirana ao amina million. Tsy maharaka. Misy fotoana izy mivady ireo vao farany teo lazaiko anao nanome fanampiana amin'le fividianana tany a dix millions, dix millions ty pasitera dix millions zay izy hanampiana an'le fa tena hitanao ny zavatra ataon'Andriamanitra. Ny tiako hotongavana zany hoe rehefa nanomboka tapaka le ozona eo fiainan'ny olona, niala le ozona eo fiainan'ny olona, io pasitera tsy possible tsony hoe azon'ny fahavalonao akato amzany. Tsy possible enao hoe voasakan'zany intsony. Na iza na iza hitsangana ho fahavalonao, n'iza n'iza hanakana anao, n'iza n'iza hi-bloquer anao, n'iza n'iza hitsangana ho adversaire-nao, tsy possible potika zany ny olona anakiray efa tapaka ny ozona ao aminy. Satria raha vao niala io ozona io dia manomboka misy loharano vaovao hidina ao aminy Pasteur Alvarez ary io loharano io ilay atao hoe loharanom-pitahiana, loharanom-pahasoavana. Ary izay ny ampaherizako ny olona mpijery fahitalavitra. Tsisy zavatra tokony hatahoranao izany e. Raha misy Goliata mitsangana eo anoloanao dia tadidio fa tsy Goliata be io fa Goliata kely. Ny olona manko pasitera mieritreritra foana hoe rehefa hoe Goliata dia Goliata be, non, Goliata kely io Pasteur Alvarez. Ary tsy maharesy anao zany io rehefa nihidina ao anatinao ny loharanom-pitahiana sy fahasoavana tsy maharesy anao zany io. Fa anisan'ny fotsiny ny zavatra resahako a pasteur dia zay. Anisan'ny zavatra problème mahazo ny olona dia ity problème Zakaiosy ity, resaka fahamenarana sy tahotr'olona. Hena-maso olona. Hena-maso olona. I Zakaiosy an, dia lehibe an'ny mpamory hetra, DG an'ny impôt. Za, zany aloha raha eto amintsika eto Madagasikara zany an, na directeur tsotra fotsiny ary na tsy DG ary ianao, na tsy DG ary, fa mba manana andraikitra na chef de service fotsiny eo amin'ny impôt. Aa. Tsaratsara ianao a. Tsaratsara place. Tsaratsara, tsaratsara place ary tsaratsara karama ary tsy hoe isam-bolana ianao no mandray fa matetika isan'andro ianao zay misy afera miodina ao. Mateviteva. Misy afera miodina ao pasteur na dia chef de service fotsiny ary ianao. Manana andraikitra somary manananina ianao fa tena mateviteva ianao. Zany hoe ty Zakaiosy ty tena botabota kelina afera mihitsy. Botabota kely na izy rahateo fa fohy. Tsy azo inoana zany hoe izy fohy de fohy mahia kely. Tsy possible. Fa azo heverina fa amin'ny DG NMPO azy fohy izy fa le botabota kely le miraikitra hatramin'ny fehany reny le tena miedonedona reny mihitsy. Ary raha amin'izao tsika miresadresaka izao, any amin'le V8 sy VX reny ny fiarakodia mety mitondra azy na Prado. Vitre teintée na fumée. Vitre fumée, zay zay ny mitondra azy. Fa ny tsapan'i Zakaiosy indray nefany an, misy zavatra tsy nandeha teo amin'ny fiainany. Io aza zany pasteur, ny vola ange possible azonao raisina androany e. Ny vola azonao raofina amin'ny sobika androany e. Fa jerenao daholo e. Fa ianao raha vao raha vao misy ozona zay eo amin'ny fiainanao. Tsy voatery ilay izy Pasteur Alvarez hoe tsy voatery ny vola azo amin'ny tsy fahamarinana fa mety manankarena be ianao azonao amin'ny fahamarinana, azonao amin'ny fahamarinana kanefa misy ozona eo amin'ny fiainanao. Tsindriko tsara zay. Misy ozona, ny ilazana anao fa misy ozona dia tsotra be. Ianao mahazo vola mampiditra million maro isan'andro, milliard maro isan'andro kanefa ny ny vadinao marary eo ambony fandriana ary tsy hita hoe inona ny aretina mahazo azy. Azonao? Ianao mampiditra vola be amina kitapo isan'andro. Amina kitapo, amina million isan'andro, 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 isan'andro. Nefa ianao ohatran'ny mila manao traitement fanafody. Tsy mahita tory ianao amin'ny alina raha tsy mihinana fanafody. Dia mihinana fanafody ary ianao amin'ny valo sasany alina, amin'ny sivy alina. Fa amin'ny telo maraina ianao dia efa tsy mahita tory indray. Dia efa tsy mahita tory. Dia henonao any amin'ny lohanao any misy zavatra manakotsako. Manakotsako, manakotsako ary tsy mazaka problema mavesatra izany. Dia eo ianao amin'ny telo maraina ianao dia efa eo am-pototry ny tele, dia efa mijery film fotsiny, dia efa ary tsy maintsy taitra an! Nefa efa mihinana pilule fanapom-pahatoriana. Mba diniho ange pasteur izao zavatra resako amin'izao hoe ny olona mahantra, ny olona tsy manana trano, olona quatre mille izy ny filazantsika. Eny mahazo sisisisina tambohan'olona eny izy na eny ambanina tunnel na eny amin'ny arcade eny. Matory izy amin'ny valo alina pasitera, tsy mifoha izy raha tsy amin'ny dimy maraina, amin'ny enina maraina. Ary mahita tory. Na mangatsiaka ary ny andro. Nefa ianao tsy mahita tory. Na dia mihinana pile aza. Dia mihinana an'ilay pile indray dia misy fiantraikany any amin'ny any amin'ny aty sy ny afero any, any amin'ny vavony any. Dia zara raha mahinan-kanina, dia eau vive kely, dia dia tena hitanao hoe ianao manangana trano ary, manangana anona ary, nefa ianao mararin'aretina. Eo no ilazana zany pasteur a. Fa misy o na tiana hoa na tsy tiana dia ozona ny anaran'izany, na mety tsy mety amin'ilay olona ara dia ozona ny anaran'izany. Dia na tsy ianao indray no tratran'io zavatra io, fa na araka ny tiako teo na ny vadinao na ny zanakao na ny ankohonanao dia misy zavatra tsy mety milamina izany. Na nareo mivady indray, jerenao nge pasteur fa zavatra mitranga ity. Ianao mampidi-bolona be ohatran'ireny inona ireny ery, nefa ny tokantranonao tsy milamina. Ny vadinao ary mampirafy. Nefa tsy orim-bola. Omenao azy daholo ny vola azonao, nefa arakaraky ny amezanao an'ilay vola azy, le vadinao koa ohatran'ny manja kely zany. Mampirafy izy any ambadika any. Ianao nefa tia be azy, tia be azy tena fa maninona ary ianao ry neny? Dia lasa koa na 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 tsy zay indray pasteur fa ianao indray no lasa tafalatsaka aty amina fampirafesana. Dia marary ny fijangajangana avy any. Tratran'aretina fijangajangana avy any. Ny vola miditra fa misy zavatra ohatran'ny tsy mandeha zany e. Le tokantrano ohatran'ny tsy tena mitombina e. Na tsy misy aretina ao an-tokantrano fa zanakao retraretra lasa maditra be daholo. Maditra be. Na misy zavatra ohatran'ny tsy milamina zany foana manodidina amin'le famille anao na mpiray tampo aminao na zanakao. Ozona pasitera ny ny anaran'izany. Izany hoe ianao manam-bola be fa tsy mampiadana anao. Manankarena be fa tsy mampiadana anao. Ary Zakaiosy tratran'izany. Nanam-bola be Zakaiosy fa tsy nisy filaminana mihitsy. Dia izay no nahatonga azy Pasteur Alvarez indray andro hoe hitady an'i Jesosy aho. Hitady an'i Jesosy aho. Dia tamin'iny fotoana iny moa Jesosy nandalo. Lasa izy tsy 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 natahotra olona intsony. Tsy mena-maso olona intsony. Tsy menatr'olona intsony. Niakatra tery amin'ny aviavy. Hainao fa i Zakaiosy izany e fantatr'olona e. Lehibe-na mpamory eto izany fantatr'olona izany. Tamin'izany ny olona mbola vitsivitsy fa tsy nahatratra 24 millions ohatra antsika Madagasikara. Fa vitsivitsy tonga dia fantatra hoe io ny Zakaiosy lehibe mpamory eto. Jereo izy miankaviavy. Fa izy tsy mena-maso olona intsony satria Tery loatra izy hoe hitady famonjena. Tery loatra ny fony hoe mila famonjena ny fiainan-tokantranony. Ary dia hitanao fa tonga dia nitenenin'i Jesosy izy, ary Jesosy moa amin'ny maha mpaminany an'i Jesosy, fantatr'i Jesosy daholo ny problème Zakaiosy hoe manana problème io lehilahy io. Hozy izy Jesosy mantsy azy, midina haingana ianao fa hipetraka ao an-tranonao androany. Dia nidina Zakaiosy. Pasteur Alvarez tonga dia nidina Zakaiosy dia niditra tao dia hozy Jesosy hoe anio no tonga tamin'ity tokantrano ity ny famonjena. Ny tiako tenenina zany hoe le famonjena noraisin'i Zakaiosy Pasteur a, nisy zavatra nidinganiny tao ary ny dinganiny dia hena maso olona, tahotr'olona. Le voninahiny tsy maintsy briseny tanteraka, nazerany tamin'ny tany mihitsy ny voninahiny. Tsy maintsy nafotetany tamin'ny tany hoe tsy hijery n'iza n'iza aho, tsy te hahalala n'iza n'iza aho. Ny ahy mila famonjena, mila mahita an'i Jesosy aho, n'inon'inona fijerin'ny olona ahy tsy rarahako fa za mila mahita an'i Jesosy aho, nampidininy ambany izany Pasteur, ary izay no nahatonga azy nahazo famonjena avy amin'ny Tompo. Io no anisan'ny olana amin'izao vanim-potoana izao Pasteur, manakana ny olona amin'izao fotoana izao hena maso olona. Be loatra le voninahitra, be loatra ny ilay personnalité ny olona, efa manana ny maha izy azy izy, be loatra ny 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 vola eo am-pelatanany, any ka sarotra aminy, olona vitsy a ny mahavita ny vitan'i Zakaiosy ohatran'io, olona vitsy. Azonao le izy? Mm. Ah, Pasteur Alvarez. Ah, marina zany ny zavatra nitranga tokoa Pasteur dia hoe ah, raha ny zavatra nisy an'i Zakaiosy a mhm. nandeha avy any Jesosy miaraka amin'ny vahoaka be dia be mihitsy. I Zakaiosy moa zany rehefa nandre ny amin'i Jesosy dia tamin'ny voalohany izy tsy niraharaha fa avy eo izy taitra ihany dia rehefa mafimafy le problème ny fiainany a Eny hoe mila vahaolana. Reny olona marihana moa zany pasitera fa misy fampitana moa nataon'ny pasitera teo hoe misy olona mahantra matory eny ambony ry eny ambony tambohan'ny olona eny, mahantra eny anaty tsenan'ny olona eny izy ny matory matory amin'ny alina, moka manaikitra ny lamba zara fa misy lamba sachet kely fotsiny nataony eo. Nefa izy dia matory. Misy radio fa Misy radio kely ratsy feo kely zay maneno ao fa dia matory le olona ao. Amin'ny atoandro izy mbola misy matory eo, miboloka bodofotsy hitanao hoe matory be ambony ano dia mahita tory le olona pasteur. Fa misy karazan'olona ny fandriana no tena tsara be. Kidoro éponge tsy mitovy amin'ny kidoro éponge amidy any an-tsena ireny fa kidoro éponge hafa kely mihitsy le natoriana, fandriana, misy lay, tsisy moka, misy misy climatiseur ao anatin'ny trano ao. Miditra anatin'ny jiro, anatin'ny trano izy dia ny jiro tsy mametra an'ireny jiro pihana ireny pasitera fa tehaka ohatr'izao fotsiny. Dia mirehitra ny jiro dia tehaka indroa izy dia mihena ny hafan'ny hazavan'ny jiro. Izany hoe tena Tout confort. Confort ary raha misy fotoana mangatsiaka dia misy cheminée koa ao. Alefa ny cheminée dia mafana ao an-trano. Fa le quatre mille nefa ry a, le mandry nefa ry a, mafana andro, matory. Avy ny orana, mahita tory zalahy. Mangatsiaka mahita tory zalahy. Zany akory tsy midika hoe ndao hatory eo. Tsy izay no tiana lazaina fa hoe le le zavatra mitranga zany tsy mifandanja mihitsy. Raha ny tena tokony ho izy hoe raha ny harena sy ny zavatra misy eo am-pelatanana dia tokony hilamina. Fa raha vao Tokony hoe hatory ianao zany tokony mahazo hatory. an'izany trano be zany. Ary tsy vitan'ny hoe tokony hatory fotsiny fa tokony hilamina ny iray trano pasitera. Fa misy fotoana anie eo anatin'io ao anatin'le fiarahamonina ao anatin'io trano io anie pasitera tena misy atmosfera mandreraka be. Misy ao anatin'io trano io an, ny mpivady dia raha vao misy resaka kely mifandiso dia efa mitandrina be mihitsy mifampiresaka fa sao dia misy resaka kely mivilana kely na mifandiso fa tonga dia raikitra ireny ady eo, raikitra ny ady ary raikitra ny tsy tsy fampitenenana, raikitra ny gidragidra dia misy atmosfera na amin'ny ankizy koa ary na dia miresaka amin'io zaza io aza pasitera ireo zanany ireo. Matety matety mahagaga koa mpanakarena ohatran'ny vitsivitsy anaka zany. Ohatran'ny roa roa ray tsy haiko hoe maninona fa misy misy eh, olon-tsotra nefa ry miteraka maro be ohatran'ny mba tena mba milamina tsy misy an'izany hoe ray aman-dreny zanaka tsy mahay mifampiresaka zany. Ny harena misy ny trano confort tôbila misy tôbila samy manana tôbila ny ray ny ray trano fa raha vao misy na dia miresaka kely fotsiny ara hoa le zanaka sy ray aman-dreny eo dia atahorana mihitsy. Mety zay mihitsy ny zavatra niainan'ity Zakaiosy ity pasitera. Ary rehefa leo an'izay Zakaiosy, leo an'izay Zakaiosy, tsy mety amiko rangahy ty zavatra ty, tsy mety amiko ty. De izy le nianandeha nandeha moa zany izy a, de azony repère tsara mihitsy ny lalan'i Jesosy, de nainka ambony hazo izy. De ny Jesosy miaraka amin'ny olona be dia be, taza Zakaiosy avy lavitra amin'izay ary reto olona. Izay miangavy anazy rehefa mba misy olana dia mitady vola any aminy, mpila vonjy any aminy, reto olona miatehitra taminy hatramin'izay dia tazany Zakaiosy avy eny lavitra eny miaraka amin'i Jesosy, Jesosy moa mandeha dia nijanona ty hazo teo Jesosy a, niandrandra amin'izay izy a, dia niandrandra daholo ny olona, dia vao nahita an'i Zakaiosy ny olona pasitera dia meme daholo, eh lehilahy lehibe mampime be, tena mampime koa tondro Zakaiosy tony efa ary mitaky vola tsy azo ifandarana, eto indray mbola mampime indray miantsy azy. Fa Jesosy nahalala ny tao am-pony Pasteur. Nahalala ny tao am-pony ary tao ambadika izay zavatra izay tapaka le ozona. Io ozona io Pasteur zany a misy fiantraikany ratsy foana. Na io a fifandraisana aman'olona, na io a fahasalamana. Misy karazana mpanankarena Pasteur manana aretina hafahafa zany. Misy karazan'olona zany a manana aretina hafahafa ohatran'ny hoe tonga de reraka io vatana io. Tsy ahoa tsy ahoana io vatana io reraka ao an-trano ao. Ary izay no ilana fanapahan-kevitra hoe amin'izao fotoana hoe hanehoana an'izao fandaharana izao hoe na dia eo aza ny voninahitra pasitera, na dia eo aza ny haja, na dia eo aza ny considération ataon'ny olona anao any amin'ny toeram-piasana izay misy anao hoe toerana ametrahan'ny olona anao amin'ny maha lehibe anao. Dia izao a, araraoty izao fotoana izao. Araraoty izao fotoana izao a, anaovana tahaka ny zavatra nataon'i Zakaiosy, hoe tsy maintsy mihaona amin'i Jesosy ary tsy maintsy tapaka ity ozona ity. Aza manaiky hoe itoeran'io ozona io, pasitera. Tsy hay pasitera zavatra zavatra nahazo an'i Zakaiosy a. Tsy haiko pasitera hoe misy fotoana ny olona me, misy fotoana ny olona manesoeso, misy fotoana ny olona mety hoe manao resabe noho ny amin'ny fanapahan-kevitra eo. Fa ny aleo pasitera miaina ao anaty fiadanana ary miaritra kely zavatra tenenin'ny olona toy izay hiaritra an'io problème io pasitera. Zany zay ny amporisihiko foana pasitera e. Ndana mivavaka. Tedava fiangonana. Tedava pasitera afaka hanampy anao. Mitedava fiangonana afaka hanampy anao. Ary aza tara fandraisana fanapahan-kevitra. Raha miresaka amin'izany tsika Pasteur Alvarez dia mbola tsindriko foana hoe izay tsy mitaona aminao hoe mankanesa aty amin'ny fiangonan'i Pasteur Heritiana. Za tsy miteny aminao hoe mankanesa aty amin'ny fiangonako. Fa za tena miteny aminao hoe mitedava an'i Jesosy. Ary mitedava an'Andriamanitra amin'ny fonao iray manontolo. Fa marina ange izany zavatra voalazanao izany ao Pasteur. Misy karazana olona Tamin'izy mbola sahirakirana, mbola tsotsotra, mbola tonitony ny fiainany dia mifandray aminy daholo ny fianakaviany rehetra. Mifandray aminy mpiray tampo aminy, mifandray aminy zobaviny, mifandray aminy rafozany, mifandray aminy ray aman-dreniny, mifandray aminy cousin-ny, mifandray aminy cousine, mpiray tampo mifandray. Fa vao nanan-karena izy. Tena borne tanteraka ary tsisy n'iza n'iza mifandray aminy intsony zao. Oh rahalahy, dia ianao ve dia tsy tonga saina amin'izany hoe zava-doza ange zany? Ianao ve tsy tonga saina amin'izany hoe zava-doza zany? Tena mahita olona ambony maro aho pasteur, olona ambony maro izay efa niresaka tamiko tao anatin'ny folo taona. Ny fianakavian'ireo olona ambony ireo. fianakavian'ireo olona ambony ireo ary misy tena ambony faratapony fa hatramin'ny nato ozy izy ny fianakavian'ireo olona ireo mpiray tampo aminy indraindray havany akaiky mpiray tampo tamin'izy mbola tsy teo amin'ny toerana eo nge pastera tena mba mifandray tsara zay azonay tsara izy mba misy fotoana izy makany aminay dia mba misy lanonam-pianakaviana tonga izy mba tena mifandray zay e fa hatramin'ny natongavany teo amin'io seza io pastera nazahoany an'io place-ny io de tena tsisy fifandraisana tsony zay, zay mpiray tampo aminy fa tsisy dikany aminy, tsy tafiditra any am birao any, tsy tafiditra any an-tranony, tena ny vadiny rahateo moa zany pasitera tena tsy mety mifandray aminay ny vadiny, de ataonao inona moa zany pasitera ny harena, harena ve nanarianao havana, harena ve nanarianao fianakaviana? Hozy izy ilay hiran'ny mpanakanto anankiray izay hoe io vola be anao io e tsy lanjanao amin'ny mausolée. Inona moa zany ozona ange zany pasitera? Ny antony mba hananankarena mba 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 ohatrany hoe mba mba hifanohanana amina havana, hifanohanana amina fianakaviana. Mba mba ianao zany mba ohatrany hoe mba tokony ianao no reharehan'ny fianakaviana e. De mba ohatrany hoe mba tafita ny havanay. Fa le harena nampisitaka anao sy nampisaraka anao tamin'ny fianakaviana sy ny manodidina anao rehetra rehetra. Inona moa zany nampisitaka anao amin'ny fiarahamonina? Grave ange zany Pasteur Alvarez. De lasa tsisy n'iza n'iza nifandray aminao tsony. Ary raha maty ianao indray andro any zava-doza, za Pasteur nahita fianakaviana ohatr'izany mihitsy an. Fa tsisy mpandevina. Tsisy mpandevina fa de de nijerijeren'ny fianakaviana satria ratsy toetra loatra. Izay moa ny fijerin'ilay olona e, hoe ratsy toetra. Fa ny tena marina tsy hoe ratsy toetra fa le ozona mihitsy no lasa, tsy hay zany ny nahatonga an'ilay izy hoe fa ahoana no nahazahoany an'ilay vola fa nampisaraka azy amin'ny havany. Fa ny fanjana amin'ny olona rehefa mba le misy maty ohatr'ireny manko mba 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 ifandrombahana no mampiditra am-pasana. Mba hoe na fa tena tsisy narian'ny havany mihitsy, narian'ny mpiray tanindrazana, narian'ny fianakaviana. Narian'ny fianakaviana maty. Fa izy nanam-bola, nanan-karena. Ary na ny na dia efa maty koa ary anie ny nampalahelo pasitera dia izao e. Mbola miavonavona koa ilay zanany, miavonavona koa ilay fianakaviana, miavonavona koa ilay vady aman-janany. Dia na ny andro faty ara, olona karamaina ny andro faty. Olona karamaina ny andro faty. Hoe olona hoe mba iza ny anona dia mba karakaraina kely nareo dia mba omena vola nareo dia omena frais. Fa andao mba manampy miandry faty fa tsisy tsisy havana. Grave zany. Zany zany pasitera ny hoe ny zavatra tokony hodinihantsika ao. Ny vola raha ny marina tokony natao hampiadana. Fa matoa izay tsy mampiadana anao. Tsy mampiadana anao fa manakorotana anao. Zany hoe anananao vola. Nefa tsy ianao tsy mety salama, tsy mety salama ara-dalàna, ozona ny eo ambadik'izay. Anananao ny vola, nefa ny tokantranonao tsy mety milamina, ozona ny eo ambadik'izay. Anananao ny vola, nefa mampisaraka anao amin'ny fianakaviana, ozona ny eo ambadik'izay. Anananao ny vola, nefa ohatran'ny tsy tsy mampahita tory anao, ozona ny eo ambadik'izany. Anananao ny vola, nefa ny Azonao androany io, izay le hoe azo am clodoka de mivoaka am makarakara. Azonao iny androany nefa rapitso iny tsy manjavona ho azy. Ozona ny eo ambadik'izany pasteur. Azonao ny vola de vidinao daholo daholo trano any Tuléar, mahazo trano ianao any Majunga, mahavita trano firy eto eto Antananarivo nefa afaka herintaona tapitra amidy daholo indray ireny fananana ireny. Ozona ny eo ambadik'izany pasteur. Azonao ny vola, anananao ny vola nefa ny zanakao tsy salama lava. Misy aretina ohatran'ny tsy fanta-piaviana izany. Hozy izy le rahalahy anankiray izay niresaka tamiko, pasteur manam-bola izany, milliardaire. Miresaka amiko izy mivady dia tena hoe zay pasteur manam-bola zao milliard ary amin'ny anona. Zao milliard, tsy mba hoe manana dimy alina ary amin'ny anona na iray hetsy a, fa zao milliard. Ihany nananany milliard, ihany nananany milliard. Eto am-bavaka pasteur misy 500 millionnaire. Dia hozy izy le ra, le rahalahy niresaka tamiko, ato amin'ny lohako ato pasteur misy motera maneno. Motera. De maneno io pasitera andro aman'alina, grave ange zany pasitera. Hum. Aretina tsy hitanao hoe aretina manahoana zany, ary inona moa ny hitsaboana an'izany? Ianao andeha ho any amin'ny dokotera, ianao andeha ho any amin'ny mpitsabo, ho any amin'ny hopitaly. Azafady dokotera fa de fa inona ny aretina mahazo anao? Misy motera ao anatin'ny lohako ao maneno, tsisy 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 vahaolana amin'izany. Nefa ny resaka resahan-drareo miliara, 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 miliara. Taiza ianao no mbola nahita olona mahantra izany ka misy motera ny lohany? Misy motera maneno. Taiza ianao no nahita olona sahirana ka misy motera maneno ny lohany? Fa mahagaga hoa mpanakarena ihany no mahita an'izany zava atsanga tsy aman'orana izany. Mahita zavatra ohatran'izany. Olona manamanakatao no mahita an'izany. Ny an'ny sasany misy feo miteny foana ao anatin'ny lohany ao. Misy feo miteny. Indray andro izay nisy mpivady ry zareo reo tao anatin'ny tokantrano. Le ramatoa indray moa mba efa mba mivavabavaka le ramatoa. Azonao efa mba mivavaka ihany le ramatoa fa le vadiny tsy tena tsy mety tena mivavaka mihitsy. Grave pasitera ozy izy mahazo an'le le vadiko ozy izy le ramatoa. Grave mahazo an'le vadiko. Ao an-trano ao izy pasitera ozy izy tonga de miditra avy any ozy izy tonga izy de taitaitra. Aiza ny basy, aiza ny basy, aiza ny basy. Dia efa ataonao inona basy? Hozy izy le ramatoa zany manontany hoe fa nga tsy hitanao le efa-dahy nitsofoka teo ireny? Ny vavahady amin'io mihidy. Ny alika misy ao an-tokotany, azonao? Ny gardien misy, misy sécurité. Fa ny mahavariana, misy efa-dahy tafiditra hono eo an-tranony. Fa nga tsy hitanao le efa-dahy teo? De dada milamina eo fa tsisy efa-dahy zany. Nisy hoa lasa nitofoka any fa aiza ny basy aiza ny basy. Lasa nidina any zareo, lasa ny any ny vola. De hoe fa ahoana sao de nanofy ianao? Tsy manofy zany ka andro atoandro be ty ko za tsy matory tsy maninona. De de jerena nefa tsisy olona tafita akory pasteur. Nefa izy mahita zavatra réel mihitsy, réel mihitsy. Hoe tena misy olona tafiditra ary tsy indray mandeha izy nanofy an'izany. Lasa ni-sauter any, lasa ni-sauter any ozy izy, lasa nivoaka any. Tena grave zany pasteur a. Io rangahy io nefa tsy manofy, tsy maninona, tsy matory. Hafa indray manko le olona matory ka manofy. De tena nitantara mihitsy le rangahy avy eo hoe ahoana ozy izy no tsy nahitany sécurité nidirany reny teo. Ahoana no tsy anona nefa nahita zao ozy izy, tena hitako za ozy izy tsy manofy e. Tsy apartoriany le vola, tsy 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 miadana zany. De io pasteur ozy izy le vadiny amin'ny alina izy a, mi-pistolet eo am-doham-pandriana eo. Za pasitera matahotra mihitsy ozy sao de za no tifiriny amin'iny eo amin'ny alina. Grave, raha vao tratrany ohatr'izay pasitera de misy ozona ny anaran'izay. Kanefa ny zavatra resahantsika amin'ny rahalahy eto de tsotra be. Mila fandavan-tena io pasitera. Matetika zany ny olona manan-katao misy zavatra foana manjo azy ary io famatotra amina fanahy. Raha vao tsa io a tsy tsisy niniana azonao amboamboarina zao fandaharana zao. Zao zany mety na inininona filazanao de ozona ny anarany fanahy ny eo ambadika zany. Ary ny zavatra takian'Andriamanitra anao de ny fanetren-tenanao. Miala amin'ny avonavona, manao ohatran'i Zakaiosy. Andeha hanatona an'i Jesosy aho. Mila fanafahana aho. Ianao ve manam-bola? Ny ny olona ny olona aza mikarama un million cinq milamina ny sainy. Ianao mikarama amina milliard, tsy miadana. Ahoana moa ianao no tsy adana nefa firy milliard mitsofoka ao aminao? Devoly eo ambadika izany Pasteur Alvarez. Ary izay no teneniko an'ireto olona ireto hoe mandraisa fepetra. Aza varimbariana, aza matoritory fa mandraisa fepetra. Ndao hivavaka, ndao hanolo-tena. Ndao tapahana ny ozona. Mbola averiko ihany hoe ndana mitady pasitera, ndana mitady fiangonana. Fa devoly no mahatonga anao tsy milamina io, mahatonga anao mikorotana io. Nefa ianao manana trano be, manana fiara, manana karama mipetrapetraka, ny vola miditra isan'andro, milliard ananana nefa zany zavatra anananao rehetra rehetra zany tsy mampiadana anao, misy ozona ao pasteur. Tsy tsisy ady hevitra hoa, tsisy n'inon'inona zany mety ho filazanao ao de ozona foana io pasteur Alvarez. De manandrama zavatra tsy mbola nandramanao hoe tena hivavaka. Aza le mivavabavaka ireny, aza mivavaka mihatsara velatsihy. Ianao manko nge mijery an'ity fandaharana ity koa sao de miteny hoe zay nge pasitera efa miditra am-piangonana e, zay manao adidy any am-piangonana e, zay nge efa dekona e, za rehefa tena mpanao an'izao mihitsy, za efa mpianatra katekomena. Non, tsy tsy resaka étiquette ny resahantsika. Tena mivavaka ary tapaho io ozona io. Ny alalanao fa tena ao amin'i Jesosy ianao de tokony hitsimbadika ny fiainanao manomboka eto. Izany hoe hiala izay tebiteby sy tahotra anananao izao, hiala io aretina tsy fanta-piaviana io, hiala io tsy filaminana tsy io tsy fahasambarana anananao io tsy io korotana io fiainana io, izay ny halalanao fa ao amin'i Jesosy ianao. Fa raha mbola hoe mikorotana ianao nefa manana ny zavatra rehetra, devoly eo ambadik'izay Pasteur Alvarez. Ah, misy zavatra ohatr'izao koa Pasteur mila ampatsiahivin'ny Tompo anay eto. Misy karazan'olona ohatr'izao zany hoe marina mety misy problème ny resaka hoe insécurité. Miteny manko aloha Pasteur hoe misy nahita olona efa-dahy, izy irery mahita nefa ny rehetra tsy mahita ary izay fahitana an'ilay olona efa-dahy izay dia tsy nampilamina ny fony intsony. Nampitebiteby, nampikorontana ary tsy tafandrimandry azy andro aman'alina. Be dia be ny tratran'ny olona ohatr'izany. Fa misy ihany koa zavatra ohatr'izao pasitera, misy karazana olona tsotra, olona tsotra tsy dia manana izy ohatra, tsy dia manana izy fa tampotampoka eo misy manafika ny tranony pasitera. Misy manafika ny tranony ary tena ré indray ty indray tena bien réel, mm. tena zava-misy marina. Olona tsotra. Maratra, maty. Dia maratra, misy maratra, maty, maty, misy maty. Lasa daholo ny harena rehetra. Raha ataontsika hoe raha le mpandeha angamba zany eo amin'ny fiainana mety mitranga pasitera dia mety hoe coïncidence. Coïncidence ihany. Hmm. Fa raha ohatra miverina indroa zany zavatra zany pasitera efa tsy coïncidence intsony zany pasitera. Hmm. Tsy coïncidence. Ianao zao mety manaraka. Ianao miary harena mandritry ny taona maro nefa ny avy eo alain'ny jiolahy. Miary harena ianao ary efa misy coffre ao anatin'ny tranonao ao. Hmm. Ary efa ankoatra ny volany amin'ny banky zany a. Tsy avelan'ny devoly hiadana ianao ary rehefa misy ozona. Dia misy vola amin'ny banky, misy vola anaty coffre ao dia gaga nefa ianao hoe Misy olona tena manafika ny tranonao ary ary fomba be le fiadiana miditra de ianao raha vao ni-répondre aloha izy ataontsika hoe coïncidence e na hoe le le toerana misy anao mihitsy no tsy milamina fa raha miverina indroa zay zavatra io pasteur efa efa tsy haina intsony. Indraindray koa ary anie pasteur na ny vola any amin'ny banky ary mbola sokirin'ny mpisoloky e. Ny ahy moa zany Mbola efa tsy tratran'ny mpisoloky dia efa ianao miaro mandritra ny taona. Ozona ny anaran'izany pasitera. Ah, ozona zany. Ary dia zao Tsy koa avelan'ny devoly tafarina mitraka mihitsy ianao zany. Ary zavatra misy koa pasitera dia tahaka an'izao, io zavatra io zany rehefa tonga io problème an'izay zavatra izay a, dia araraoty izao fotoana izao na manao andraisana fanapahan-kevitra araka ny tenin'ny pasitera, dia misy zavatra ohatr'izao koa pasitera ao ambadik'izay parallèle amin'izay, nareo mivady tena mifankatia be ary rahalahy tena tianao be ny vadinao ary mifankatia be nareo ary tsisy olana pasitera amin'ilay fifandraisan'ny mivady, fa zao ny olana, Le rangahy pasitera lasa manana faniriana hafahafa any anatiny any. Lasa ohatran'ny tsy tia vehivavy izy. Le vadiny tiany amin'ny maha-vadiny azy fa lasa tsy tia vehivavy izy ohatran'ny Lasa malemy ho azy. Lasa malemy ho azy dia lasa ohatran'ny ohatran'ny lehilahy no tiany, ohatran'ny tsy haiko izany, ohatran'ny lasa lasa Ah tsy bon, eh, lasa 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 tsy le Lasa vadinao manana fanana ajanao, sodomita. lasa manana misy fanana sodomita ao aminao nefa Marina izany. nefa ianao manam-bola ianao. Ay, ary io aretin'ny mpanankarena amin'izao io an. Be dia be ny olona manana. Aretin'ny mpanankarena sy ny vazaha amin'izao io. Ohatran'ny lehilahy te hanambady lehilahy zany. Ny mahantra aloha tsy dia tena manao an'io fa devoly daholo zany pasitera ozona. Dia vavaka tsika hisaotra an'Andriamanitra. Mankasitraka Tompo matoky izay fa ireto mpijery ny fandaharana ireto maro ny efa vonona hitady anao hanompo anao manantena izay fa ato anatin'izay fandaharana izay hiova ny fiainany hiova ny fiainany hiova ny fiainany ary raha tena hitady anao izy an Dia hitsimbadimbadika ny zava-misy rehetrarehetra Raiko malalako. Mino aho Raiko malalako fa handray andraikitra Ianao, handray andraikitra Ianao ambadik'izany rehetrarehetra izany. Aza avela ho menatr'olona, aza avela hiaro ny voninahiny loatra. Omeo azy ny hetaheta tahaky ny Zakaiosy anie Tompo mba hanatona Anao. Misaotra Dada malalako. Amin'ny anaranao voazavavako izany. Amen. Amen. Zay Pasitera ny fandaharantsika androany a. Ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Veloma tompoko.